masina izao sika riavana amin'ny alalan'ny sampana sekoly alahady miaraka amin'ny fiangonana fandinian-tena fibebahana fietreretana zany no atao mandritra ny herinandro masina fanginana koa miezaky tsika angina tsara amin'ny zavatra rehetra ary herinandro masina zany tsy fiteateafana ho an'izay mbola tsy zatra nanao an'izany herinandro masina zany fa fandinian-tena fanomezam-boninahitra Andriamanitra fibebahana fiovam-piainana dia hanomboka an'izany tsika dia samy manaraka tsara ilay fampianarana mitohy satria misy hevitra mitohy anatin'izy ireny ka dia ny tompo omba antsika mianakavy. Anio Alahady 10 Aprily 2024 Alahady ny sampandrofia fanombohana ny fankalazana ny herinandro masina izay iarahana amin'ny sampana sekoly Alahady sy ny rantsana Taniketsa. Ibanjina ny Lohahevitra hoe isika tsy maintsy asandratra Ilay Mazava. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy ary avy amin'ny fanahy fito izay eo anoloany ny seza fiandrianana. Idera sy ankalaza ny tompontsika riavana amin'ny salamo 570, salamo 570, ny andino voalohany ka hatramin'ny fahafito iarahantsika mamaky. Salamo 570, ny andino voalohany ka hatramin'ny fahafito amin'ny anaran'ny tompo manao hoe: anandratra anao aho, ry Andriamanitro mpanjako, sy ankalaza ny anaranao mandrakizay doria. Ankalazanao isan'andro aho sy idera ny anaranao mandrakizay doria. Lehibe Jehova ka tokony hoderaina indrindra ary tsy takatry ny saina ny fahalehibeazany. Ny taranaka rehetra samy idera ny asanao amin'izay mandimby azy sy anambara ny asanao lehibe. Nilaza ny voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao mahagaga no saintsaintso. Ny herin'ny asanao mahatahotra no tenenin'ny olona ary ny fahalehibeazanao no lazaiko. Anonona ny fahatsiarovana ny haben'ny fahatsaranao sy ioby ny fahamarinanao. Amen. Ho fiderantsika an'Andriamanitra dia ataontsika ny hira 470, andino voalohany sy ny faharoa ary ny fahatelo. Thank you.
miaraka hivavakantsika. Misaotra sy midera ary mankalaza ny anaranao izay ry Tompo Andriamanitra be fitio, satria tanteraka soamatsara amin'ity ora sy fotoana ity, ny fotoana ankalazana indray ny herinandro masina. Ankehitriny dia faly izahay anandratra fiderana satria ianao ilay mazava dia mazava ho an'ny olona rehetra. Ianao ilay fahazavana izao tontolo izao tokoa Tompo no hoderahanay satria be voninahitra ianao. Ankalazanay tokoa ianao satria izany no fahatsiarovana lehibe indrindra